Kôzy kely ilay zokin'i Chevy. Hum, haiko efa tena anjara izany nenay. Hono hoa, mino ny coup de foudre zany ndry raha izany e? Ie, misy izany ko. Ohatran'ny mamanay sy dadanay. Eh! Tu me déranges. Hozy bebe anay hoe raha ohatra hoe ohatr'izany ny fahatsapan-dry anay. Teneno teny gasy e! Haiko tsara za mahay. Mais. Misaotra fa tena tiako. Inona bebe ny titre an'io film io? Once again. Ah! Once again? Once again. Rehefa hoaniko aho dia tonga dia makany amin'ny vatako, dia ao amin'ny foko. Tokony mba hoe peratra na collier no nomeko anao. Mba hahatsiarovana anao foana n'aiza n'aiza andehanao. Si, mitomany bebe. Tu es amoureuse de Reine. Mais non, tu vois pas que c'est joli là le. Tena tu es amoureuse de la fille. Tsy mahazo mijery télé intsony ianao. Inona izany le doc? Misourire, mitsikitsiky ohatran'izao. I, i, na, na, na mampitomany ara io tsy meme. Tsy mila peratra sy firavaka izany aho. Tsaroako foana ange ianao e. Souris bien. Ato an-tsaiko an. Dia ato am-poko. Série nadika tamin'ny teny gasy izy io a, mandeha ao amin'ny Star Times ao amin'ny chaîne ny Up TV, isan'andro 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 amin'ny valo sy fahatelony io no mandeha. Alina izany teneniko anareo izany a, io izany tantaram-pitiavan'i Edgar sy Reine io e, fa io mampalahelo be io a. Fa zao, za tsy hitomany eto aminareo fa aleo nareo mividy dia manao, mividy abonnement nareo dia manao abonnement ianareo a, dia tonga dia mijery zany nareo ny tena marina. Zao c'est bon, zao. Reine. Tsikitsiky tsara, tsikitsiky tsara. Ah, joyeux anniversaire. Misaotra dada. Eh, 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 attention ah. Tsikitsiky tsara ah. Atao ataovy mitomany ao ah. Tonga amoureuse amin'ny reine. Fa ho atao tsy ho ela ny fanambadian'ny zanakay. Tsy iza izany fa i Rainy sy i Lucas. À la fin c'est toi qui es amoureux avec quelqu'un ou quoi? Hein? Pourquoi tu pleures? Souris tout de suite! Tchik tchik! Jery zao.